Taorian'ny aloatra mangoro ny faran'ny herinandro teo dia ny tsidika ny faritra Bongolava sy ny faritra Itasindray ny kandida marika Ravalomanana tamin'ity andro ny alatsinainy ity. Antondihan'ny kandida larina fahadimy amby roapolo moa dia ny isaotra sy ankasitraka ireo vahoaka ho anivon'ireo faritra aroa ireo tamin'ny vokam-pifidianana izay azo ny kandida larina fahadimy amby roapolo izay tsara de tsara tokoa. Anisan'izany ny tao Fenorivobe. Dada tsy mba mandainga zany na mamitaka vahoaka izany. Ao anatin'ny faritra Bongolava teo ihany koa ny tanàna ny Mandrindrano Soavinandriana sy ny tanàna ny Miaronarivo ao anatin'ny faritra Itasy. Ankoatra ny fisaorana sy fankasitrahana ireo vahoaka izay ny safidy ny kandida larina fahadimy amby roapolo tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika nitanterahantsika ny fahafito ny volana novambra valo ambin'ny folo amby roa arivo lasa teo dia nampafantary ny kandida marika Ravalomanana ihany koa ny mikasika ilay paikady vaovao dia ny K25 na ny komite manohana ny larina fahadimy amby roapolo amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika fiodinana faharoa izay hotanterahantsika ny fahasivy ambin'ny folo ny volana desambra valo ambin'ny folo l'ombre arrive ou à Bizo. Falia, tena falia. Yemba mangan zana ni zifi zoku. Tena tsin vat belrande no vantanan tena tonore tena tonay av de av mizina ni sala ni se. Tena ni akata tanem 80% wa. Alwa. Sata pesak. Tena falia. Tena falia. De zay zany zava-dehibe anakiray tena faly aho. Faly aho tonga eto Miaronarivo. Faly aho fanatrika aminareo afaka mampitany zany vaovao lehibe zany hoe tamin'ny asabotsy ariva dia nanao ny proclamation provisoire ry zareo atao amin'ny CNI lay vao miera manokana momba fifidianana hoe reto aby ny kandida hiatrika ny fidinana faharoa. Fiodinana faharoa na deuxième tour ao anisan'izany ny kandida larana 25 raikitra re de ty isaotra anareo isaotra betsaka fa voaraiky ny afatra hoe tena tianao zery dada.